mahereza mahatanja izany ny lohatenin'izao fandarana izao ary arak'izay lohateny izay dia nirarianay anovo hery anovo tanjaka inao eto ampanarahana izany fandarana izany. Ny pastora Tsarasotra Paola no hitondra ny teny fampaherezana ho antsika ary ny hira kosa no entina anokafana ny fiarahana ko mintsy manateny izay fanaraka hatramin'ny farany ianao. Manatsatrany ny Rahaba omba ampiritsoa ho antsika rehetra any atokantrano tsiray avy any. Hitantsika tamin'ny lasa fa ny vavony dia milina miasa mafy ary miasa manatra ny androm-piainantsika ka mandrapikipo matsika zany hatramin'ny fahaterahana dia miasa foana izy io. Noho izany dia araky nambarantsika dia mila arovana, mila kojakojaina, mila entretien tahaka ny milina rehetra ihany. Ka ahoana ary moa zany no atao mba hirovana azy io tsy ho simba na tsy harary? Dia voalohany amin'izany dia zao misakafo ara-potoana. Ahoana moa zany hoe misakafo ara-potoana izany isika? Ny fandevonan-kanina amin'ny ankapobeny ho amin'ny sakafo izay hoantsika andavanandro ireny dia mila eo amin'ny adiny 5 na adiny 9 eo arakaraky ny sakafo izay hoantsika ny faharetany antsoina hoe fandevonan-kanina. Noho izany dia tokony hisy elanelana zany adiny 5 na adiny 9 ny sakafo anankiroa mba atonga vavony tsy de hiasa mitohy foana raha toka latsak'izay amin'ny fotoana sakafo-anana. Ka omena fotoana kely izy zany mba hialany sasatra. Zany hoe tena tsara zany dia zao adiny 9 satria adiny 5 eo levina sakafo dia miala sasatra kely ndray izy adiny 1 dia izay vao tonga ndray sakafo manaraka. Raha izay zany no totaly dia zao sakafo ho an'ny olona zany isika zany dia tsy tokony mihoatra ny 3 isan'andro ny misakafo mba hitehirizana azy tsy ho reraka izany satria dia mbola lava ny ampiasana an'izany milina izany. Ny fomba hafa ihany koa izay hikojakojana sy atao mba tsy hanimba sy tsy hankarary vavony dia zao tsy misakafo anelanela-potoana. Araky nambarantsika teo dia mila sasatra ny vavony mandreraka azy tsinona ny fisakafoanana anelanela-potoana. Noho izany tsy tsara zany fampiasana ny rentsina hoe goûter ireny satria dia mandreraka ny vavony amin'ny ankapobeny izy ireny. Dia izay indray no zatotra androany ho manaraka indray. Sacha fino alla he Lucia dall'ana minacciano orize so sicuro mi funa mame nahai raku trazinani fi hainaku fino arati nati siatsarana o avenaure odio viavuku o mamela radicia siadalana sai name nyanjupi naku o esurire mi faham kalana sai danjacha kurire namaku o funze
fa le miarahabo antsika rehetra indray atratra nyity fotoana androany ity. Andriamanitry ny fiadanana ny omba antsika mianakavy. Ka izao fandaharana izao dia mba hitondra hery ho antsika tsiraray avy. Hitondra fanantenana ampitombo izany fanantenana izany azo antsika mamakivaky an'izao fiainana izao. Ry hava-malala, iza tokoa moa ny tsy te hanana tokantrano sambatra? Iza tokoa moa ny tsy mba maniry hanana fianakaviana mirindra? Isika tsiraray avy izao dia manana an'izany faniriana izany avokoa. Mba anjakany fiadanana ao an-tokantrano ao. Inona ary ny tsy ambaratelo ahatonga antsika hanana an'izany? Ekena fa misy ireo izay efa miaina ao anatin'izany filaminana izany tsara, aoka ho tohizana izany. Misy ireo izay sahirankirana fa somary efa mitongilangilana ny tokantrano na ny fianakaviana. Eny ry havana, tsy tokony ho kivy isika satria Andriamanitra dia manome antsika ny tsy ambaratelo ny fianakaviana sambatra. Nandritra ny fotoana vitsivitsy izay ry havana dia efa nandinika momba an'izany isika. Ary hitantsika tamin'ny lasa ny amin'ny mazava-dehibe ny alalan'ny tsiraray avy ny andraikitra ao an-tokantrano ao. Satria raha ohatra ka tsy mazava izany na ohatra misalasala isika ny amin'ny hoe inona moa no andraikitry ny ray, inona moa no andraikitry ny reny, inona no andraikitry ny ankizy sy ireo mpiasa ihany koa izay ao miaraka amintsika ao, dia miteraka fahasahiranana izany. Mety hiteraka ikorontana izany zavatra izany. Koa izany indrindra ny tokony alalantsika an'izany. Ary natompontsika izany ny amin'ny fanotsoritana ny andraikitry ny raim-pianakaviana. Satria araky ny voalazantsika tamin'izay manko dia tena manana ny lanjany lehibe tokoa izany andraikitry ny raim-pianakaviana izany. Ekena fa ny andraikitry ny tsiraray avy dia manandanja avokoa, fa indrindra ny andraikitry ny raim-pianakaviana dia tena manana ny lanjany lehibe tokoa, satria misy akony mavesatra dia mavesatra sy mafonja izany, misy akony goavana eo amin'ny fiaina am-pianakaviana izany zavatra izany. Ry havana, hitantsika tamin'izay fotoana izay fa ny adidy lehibe na ny tombotsoa lehibe ny andraikitra izay mipetraka eo amin'ny raim-pianakaviana dia ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Ny fifandraisany amin'Andriamanitra satria amin'ny alalan'izany no andraisany ny fanahy. Ny andraikitra izay napetraka aminy dia ny hoe tiava ianareo lehilahy, tiava ny vadinareo. Izany fitiavana izany dia tena manana ny lanjany tokoa mba ahatonga izany tokantrano izany irindra sy ho sambatra tokoa. Ka mipetraka lay fanontaniana manao hoe ahoana moa no ahatonga an'izany zavatra izany ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika? Izany no jerevantsika amin'ity androany ity, ary anome ohatra isika, anome lafiny pratika, fampiarana ny amin'izany zavatra izany, satria lehibe tokoa. Marina fa hitantsika io ny mazava-dehibe ny andraikitry ny raim-pianakaviana, fa ilaintsika ny ahafantatra ny amin'ny hoe ahoana moa no azahoantsika mampiatra an'izany, mampivelatra an'izany zavatra izany. Koa zava-dehibe izany ny fitiavana. Ka isika nefa tsy afaka mamorona fitiavana. Zao anefa, Andriamanitra dia fitiavana. Tsy hoe manam-pitiavana ihany Andriamanitra, na hoe feno fitiavana, fa araka ny voalaza ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 1:4-5 dia hoe Andriamanitra dia fitiavana. Zany hoe fitiavana mihitsy zany Andriamanitra. Fa izao raha mifandray amin'io Andriamanitra fitiavana io isika dia anana fitiavana. Ka ahoana ny fomba anaovany an'izany? Ao amin'ny Romanina ry havana, ao amin'ny Romanina 5:5 dia misy an'izao teny feno fampaherezana izao ny voalaza. Ary ny fanantenana dia tsy mampahamenatra, satria ny fanahy masina izay nomena antsika no nentiny nampidina ny fitiavana Andriamanitra ho ao am-pontsika. Izany hoe
ny fanahy masina zany zay nomena antsika tamy lasa isika de zao tokony angataka ny fanan'Andriamanitra isika mba hitoetra ao am-potsika. De zao io fanan'Andriamanitra io zay nomena antsika araky ny voalaza eto dia nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ao am-potsika. Le teny hoe nampidina eto dia azo adikako hoe nandrotsaka be deaibe, mandrotsaka mametraka be deaibe ny fitiavany io Andriamanitra io. Zany hoe lay Andriamanitra fitiavana zany ry havana dia mizara an'izany fitiavana izany izy. Zarainy amitsika izany. Ka ny ray mpianakaviana zay tena mila de mila zany fitiavana izany, tsika rehetra, fa indrindra ny ray mpianakaviana ao an-tokantrano ao de zao ilainy mifandray amin'izany loharano-pitiavana izany amin'ny alalan'ny fanan'Andriamanitra. Dia ny fanan'Andriamanitra indray mandrotsaka an'izany fitiavana izany. Lazainy eto hoe ny fitiavan'Andriamanitra. Ny fitiavan'Andriamanitra zany no azahoantsika mitia ny hafa. Ka raha ny Baiboly araky ny voalaza ao amin'ny Efesianina 5 araky ny efa nianarantsika tamin'ny lasany amin'ny hoe ianareo lehilahy ao amin'ny 5:5, ianareo lehilahy tiavany vadinareo. De zao amin'ny alalan'ny fandraisantsika ny fitiavan'Andriamanitra no azahoantsika manatanteraka an'izany baiko izany. De le hoe ianareo lehilahy tiava ny vadinareo. Ka rehefa hitantsika zany zao ny loharanony zany fitiavana izany, ny fomba azahoana an'izany fitiavana izany. Ahoana ary no ampiarantsika an'izany eo amin'ny fiainana andavanandro zany fitiavan'Andriamanitra izany? Ny voalohany aloha dia ilaintsika ny mitia amin'ny fo rehetra, amin'ny lafiny rehetra. Andriamanitra dia tiantsika maneho an'izany fitiavana izany izy, fitiavana feno no men'Andriamanitra antsika. Ary zany no nanomezany ny zanan'ilay tokana fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana. Koa io fitiavana io zany dia fitiavana manome ny zavatra rehetra. Koa ny zavatra voalohany dia ilaintsika zany ny manome, mitia amin'ny fo rehetra, tsy mizarazara ho antsika lehilahy, ho antsika raim-pianakaviana, loham-pianakaviana. De ilaintsika ny mianatra amin'Andriamanitra mba mitia amin'ny fo rehetra, fa tsy mizarazara akory. Fitiavana feno no tadiavintsika amin'izany. Koa izao ny fotsika zany de tokony mba anana an'izany fitiavana zany mitia amin'ny fo manontolo no anehoana an'izany fitiavana izany, fa tsy amin'ny fo mizarazara akory fa amin'ny fo manontolo. Ilaintsika koa ny mitia amin'ny alalan'ny saina, amin'ny eritreritra. Ahoana moa zany zavatra izany? Tokony mibana ao an-tsaina ny fitiavana ny Andriamanitra. Ny voalohany dia ny fitiavana an'Andriamanitra. Tokony ibana ao amin'ny saitsika ao ny fitiavana an'Andriamanitra. Izy no lohalaharana amin'izany, izy no manana ny toerana le rehetra sy ny toerana lehibe indrindra ao amin'ny fisainantsika. Zany hoe isan'andro, isan-minitra, isan'ora zany isika de tokony ifandray amin'Andriamanitra ao amin'ny saintsika ao. Mifandray amin'Andriamanitra, na eny ampiasana iny aza dia mifandray amin'Andriamanitra, na eny am-pandehanana iny aza dia mifandray amin'Andriamanitra ao amin'ny alalan'ny saina, amin'ny alalan'ny fotsika. Fa izao manaraka an'izany de izao ny andefimandritsika ihany koa. De tokony mba masaka ao an-tsainao, manana toerana ao amin'ny sainao fa tsy adino akory. Dikan'izany de izao raha voatery isara-toerana ohatra na mba manao misy dia tao na manao mission na eny na eo amin'ny toerana anankiray aza fa tsy miaraka, de tokony izao mba lasa any amin'ny ankohonana, lasa any amin'ny andefimandry ny saina. Tsy mandadino zany hoe imitia amin'ny saina io de tena zava-dehibe tokoa, satria ny eritreritra manko ry havana dia mibaiko ny asa izany. Zay zavatra eritreretintsika ao dia lasa mivoaka eo amin'ny fihetsintsika zany zavatra izany. Koa izao ny fitiavana dia manomboka ao amin'ny sainao. Raha
ny tena fitiavana marina zany ra ny fitiavana ny andefimandritsika de zao manomboka ao amin'ny sainao. Izany hoe tokony isaina ny amin'ny zany. Dikan'izany zany de zao tsy tokony anadino isika. Ho an'ireo zay mampiasa telefona portable sy ny sisa de zao moa ve mba mahazatra atsika ny mba mandefa message, mandefa texte ary atao ihany koa miantso raha ohatra ka tsy eo amin'ny toerana anankiray isika mba miantso na de ataontsika hoe kely fotsiny azy manahoana ianao zao, aiza ianao zao, inona zava-dehibe zany zavatra zany ao amin'ny sainao zany matsiaro misy akony zany tsy adinony tena izy na de sahirana aza dia manana fotoana foana izy anontaniana hoe manahoana ato. Fitiavana fanolokolona ny fitiavana daholo zany rehetrarehetra izany de ny fitiavana amin'ny fo zany hoe ny fitiavana zany tena tia azy ao amin'ny fo ao. Ny fo de tena voasarika fasarika amin'ny andefimandry ary ny saina ihany koa ny eritreritra dia mankany fa tsy hoe manadino tanteraka, manadino hoe anizy sa tsy any, fantatra foana zany hoe anizy ary raha vao mba misy fotoana na mamorona fotoana kely mihitsy aza dia aseho zany zavatra izany amin'ny alalan'ny message araky ny voalazako teo, amin'ny alalan'ny antso araky ny voalazako teo, ary misy mihitsy aza manoratra taratasy. Izany hoe ho an'ireo zay manao mission moa, eo an'ireo zay mandeha ndraindray mety mandeha mandritra ny herinandro na tapa-bolana na mihoatra an'izany mihitsy aza tokony ahena aloha ny fotoana fisarana fa raha voatery ianao an'izany de zao aza adino ny maneho an'izany fitiavana izany, fitiavana ny saina zany de tokony anana an'izany fitiavana zany, fitiavana amin'ny saina. Ary zao anie le baiko zay tiavantsika an'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra de zao de tokony mba ianarana koa zany zavatra izany hoe amin'ny alalan'ny saina ihany koa no anehoantsika an'izany fitiavana ny andefimandry izany. Ry raim-pianakaviana malala, reo lehilahy zay miaino an'izao fandarana izao, tokony ianarantsika izany zavatra izany. Ho an'ireo zay mbola tsy manao an'izany, ilaintsika zany zavatra izany, fitiavana saina. Raha ohatra ka ataontsika hoe eo amin'ny tsingeritaona nahaterana ohatra, moa ve tsaroana zany zavatra zany sa adino mialatsy adinoko ny aniverseranao ramatoa, manahirana zany zavatra izany, tokony ho tadidiana zany zavatra zany. Reny zavatra reny na de verina hoe kely aza de tena lehibe de lehibe tokoa, entina anehoana amin'ny fitiavana izany. Ka le hoe ianareo lehilahy tiavany vadinareo de tsy amin'ny alalan'ny vava fotsiny na eritreritra fa aseho amin'ny asa izany zavatra izany. Ary ny saina dia manana ny lanjany lehibe tokoa eo amin'ny fanatanterana an'izany. Aseho ihany koa zany amin'ny alalan'ny teny malefaka, teny feno fitiavana. Voamarikareo ve mialohan'ny mariazy, aloha raha mbola tsy mpivady dia hita daholo zao voambolana rehetrarehetra izao, misy mamorona voambolana mihitsy aza na de voambolana tsy misy, foronina zany rehetrarehetra izany mba anehoana ny fitiavana an'ilay olona zay alaina ho vady. Amboarina daholo zany rehetrarehetra izany, anehoana hoe tena tia, misy tambitamby ary atao daholo zany rehetrarehetra izany. Mampalahelo anefa ry havana rehefa lasa ny fotoana vita ny raharaha ohatrany somary adino daholo reny teny rehetrarehetra ireny. Ry havana, ry ray aman-dreny ary raim-pianakaviana ny tiana asongadina eto, aoka tsy ho adinoina zany zavatra zany. Ho an'ireo zay mbola manohy an'izany moa de zao toizo ary vao mainka amafifo azy, fa ho an'ireo zay efa somary manadino ny voambolana, manadio ny fiteny, manadio ny fihetsika, manambitamby sy feno fitiavana sy ny sisa de zao io de tsy hoe mialoha ny fanambadiana ihany no anaovana an'izany zavatra zany, fa vao mainka aza tokony atao zany zavatra izany, amafisina zany zavatra izany ao an-tokantranao.
zava-dehibe zany ry havana koa dia tokony foazina ndray zany zay zavatra zay fa izany dia fanehoana fitiavana. Aoka tsika tsy eritreritra hoe zange fa eto e, zange fa mikarakara, za efa manao inona moa no antony anaovako an'izany zavatra izany, ohatrany mandany andro, ohatrany hafahafa zany zavatra izany. Tsy ry havana, tsia ry raim-pianakaviana malala, reo lehilahy ny vaditsika dia mila an'izany, miaino an'izany moa ny ramatoa am'izao fotoana izao, de zao efa fantatrareo zany ny tokony izy. Ka de zao ho antsika izay raim-pianakaviana, ho antsika izay lehilahy, de aoka ho tanterana n'izany zavatra izany. Fa izany atao hoe fitiavana miatra eo amin'ny fiainana andavanandro. Manaraka an'izany, izay tena lehibe tokoa dia ny fahatokiana. Ny fahatokiana izany hoe tsy manitsaka, tsy latsaka amin'ny fijangajangana, fanajana lehibe izany, zava-dehibe zany zavatra izany. Ary ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Exodosy ni araka ny voalazantsika fa ny didy 7 mihitsy azy, anankiray amin'ny didy 10 dia natokana ho amin'izany. Ka ny didy 7 ao amin'ny Exodosy 2:20 aza mijangajanga. Aza mijangajanga. Io hoe aza mijangajanga io dia entina ilazana indrindrandrindra ny zava-misy eo amin'ny mpivady. Izany hoe olona efa manambady zany dia mijangajanga, manitsabady, zay ny voalaza eo. Eo ihany koa lo ilazana an'ireo zay mbola tsy manambady, teny hafa no lazaina an'izay zavatra zay, fa le teny eto dia entina songadina mihitsy ny fahatokiana eo amin'ny mpivady. Le hoe aza mijangajanga zany de hoe aza manitsabady. Fa aoka atoky amin'ny andefomandry, zany dia zavatra goavana tokoa. Ary ao amin'ny Efesianina ni de mbola amafisina zany zavatra izany. Miverina any amin'ny Efesianina 5 isika. Taditsika fa ilay teny ao amin'ny Efesianina 5 sy ny 9 dia milaza ny amin'ireo filamatra zay ilaintsika eo amin'ny fanambadiana mba ananana an'izany tokatrano sambatra izany. Ary ny zavatra hita ao ry havana dia songadiny ao zay zavatra izay. Rehefa miresaka izy ny amin'ny hoe tokony iaina amin'ny fitiavana isika, amin'ny 1 moa dia lazany hoe aoka isika anaka an'Andriamanitra tahaka ny zanaka malala ary maneho an'izany fitiavana izany. Dia lazainy amin'ny toko 7, ao amin'ny toko 7, amin'ny toko 5 azafady, ny 7, ny 7 ka hatramin'ny 5. Zao no voalaza eto. Fa ny fijangajangana sy ny falimpoana rehetra na ny fieremana dia aza vela ho tononona eo aminareo akory azy, fa tsy mamendrika ny olona masina izany. Ny 4, na fahavetavetana, na resaka fahadalana, na voso-dratsy, zay tsy tokony atao fa leo misaotra. Fa fantatrareo marimarina fa samy tsy manana lova eo amin'ny fanjakan'i Kristy sy Andriamanitra, na ny mpijangajanga rehetra, na ny olombetaveta, na ny olona mierina, zany hoe mpanompo sampy izany. Hita misongadina am'izany ry havana ny zava-doza ny fijangajangana, satria vetaveta, fa vetavetana eo anatren'Andriamanitra izany. Ary araka ny voalaza eto dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra ny mpijangajanga raha ohatra ka tsy mibebaka. Koa izao ary ny fanehoana fitiavana ny andefomandritsika dia ny fijoroana mahatoky, ny fijoroana mba ho azy rery ihany izany fitiavana zay ometsika izany, fa tsy zaraina amin'ny hafa akory izany fitiavana izany, zany hoe ny fitiavan'ny mpivady ny tiako ambara amin'izany. Koa izao ary ilaintsika zany zavatra izany ho an'ireo moa zay efa mitandrina ny amin'izany, de zao araka ny voalazako teo aloha, aoka ho tohizana izany ary arabaina izay efa manao an'izany, le mahatoky tsara mihitsy ange le hoe mahatoky atsika ny andefomandritsika.
na mandeha manao mission manao dia lavitra any de tsy misalasala tsy meritreritra hoe manaya miaya hoe iza ndray zao no miaraka aminy any sao de mba misy miaraka aminy ary any ahoana ary zany zavatra izany fa mahafinaritra raha ny andefy mandry ny milaza manao raha izy ndray aloha de tsy misy zavatra tahorako ny amin'iny satria fantany zany ny zava-dehibe ary zao ny ankizy koa rehefa mahita an'izay zavatra izay dia faly izy hoe raha ny dadanay aloha de tena mahatoky ary milaza mihitsy azy hoe zany koa ny ohatra rehefa manambady de tahaka an'izany ihany koa nitondrako ny vadiko fa raha ohatra isika ka manao zay tsy mety manitsakitsaka dia misy akony zany eo amin'ny fifandraisana mazava ho azy eo amin'ny mpivady ary misy akony ihany koa zany eo amin'ny fifandraisana amin'ireo ankizy indrindra ireo zay efa manan-tsaina atakatra an'izany zavatra izany misy akony zany koka tsika hitandrina ka izao ary raha misy ny efa latsaka tamin'izany zavatra izany ny zavatra atao dia voalohany indrindra aloha tokony mifona mangataka famelana amin'ny andefy mandry mangataka famelana amin'Andriamanitra aloha voalohany indrindra satria fahotana eo anatrehan'Andriamanitra zany zavatra izany ary manaraka an'izay dia mangataka famelana amin'ny andefy mandry ary tapa-kevitra fa tsy mamerina intsony ary dia miverina amin'ny laoniny zany mifankatiavana ary maneho mihitsy aza manala an'izay zavatra mampiaya rehetrarehetra mba tsy atonga ny anankiray hoe mbola miverina indray zany zavatra izany zava-dehibe zany driavana raha ohatra ka efa nisy zany ny latsaka tamin'izany de zao mbola azo atao ny manarina an'izany amin'ny alalan'ny fibebahana eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fangatana famelan-keloka amin'ny andefimandry ary amin'ny alalan'ny finiavana noho ny fahasoavan'Andriamanitra mba tsy hamerina an'izany zavatra izany intsony riavana zava-dehibe any izany zava-dehibe ny fanekena an'izany azadino fa ny voady zay nataotsika dia natao teo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny olona ka tokony ajaina izany tena midadasika ty andraikitry ny raim-pianakaviana ity andraikitry ny lehilahy satria izy no loham-pianakaviana ka izao atreto aloha dia andeha ho fehezitsika izao dinidinika izao ny amin'ny hoe izao Andriamanitra de tena tiany mihitsy no tonga atsika aomby eo amin'ny tokantrano fa izao ny anjarany tsiraray avy dia ny manatona an'Andriamanitra mangataka izany fitiavana izany amin'ny alalan'ny fanahy ary mampiatra an'izany eo amin'ny fiainana ka matoky isika eo amin'izay atao manome ohatra isika ny amin'izay atao ary de zao Andriamanitra manome herentsika andeha ary entsika mivavaka izany hiara-mivavaka isika Andriamanitra tsara indrindra zay any an-danitro misaotra anao zahay satria tianao tokoa ny ampandroso anay ampio ny tokantrano tsiraray avy tokantrano milamina vao mainka alamino zany ho an'ireo zay efa mikorotandrotana ray eo avoto zany ary ianao ny ta anay tsiraray avy misaotra satria efa namaly izany vavaka izany ianao amin'ny anaran'i Jesosy